Manana raha goavana agnatinao akao. Teneno le akaikinao hoe misy zavatra goavana agnatinao. Jesosy ny anarany. Anaran'i Jesosy ny anarany. Zay andongalian'ny trosa, andongalian'ny aretina, andongalian'ny fibrome, andongalian'ny tension, andongalian'ny famosaviana, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen! Mahery ny anaran'i Jesosy. Za ndraindray izay le tiaviko mandeha ambanivolo. Ambanivolo magnanjô, za oa tsy matahotra an'izay. Ary za anie nisy fotoagna avy nahazo tagnaty café e. Vao za hitanao mbola velona. Te hatanina antsika ho an'i Jesosy e. Amen! Hafa ndreky ozy ray aman-dreny zay hoe efa hitanao i asidra. Na inona zavatra tsy mahafanta tsy mampaninona azy zany de ho anao maty ianao. Maty satria ianao namian'Andriamanitra saigna afaka mandinika. Fa amin'ny fotoagna izy tsy fantanao, tsy hainao hoe karakôry, ho anao nihinagna anao, miasa ilay hosotra sy ny herin'Andriamanitra. Tahin'Andriamanitra anao e. Aleloia! Ny asa dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo izany rehetra izany, ka misaora an'Andriamanitra Ray amin'ny alalany. Aleloia! Na inona na inona hoy izy ataonare na amin'ny asa ny amin'ny teny, ataovy amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mahatonga antsika rehefa mivavaka, Indrindra anao tonga eto mbola tsy mahay mivavaka, rehefa mamaragna vavaka anao anao ataova amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho tonga an-dagnitra agny izy io raha tsy ataonao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Ary ny tegna mariny i Jesosy no mampiditra antsika an-dagnitra. Amen. Izy no mampiditra antsika an-dagnitra. Satria Izy no namonjy antsika, Izy no nanesotra ny fahotantsika, Izy no Zanak'Andriamanitra nanesotra ny fahotan'izao tontolo izao. Tahian'Andriamanitra ianao. Indray andro ihany koa rahalahy sy ranabavy nisy mpanompon'Andriamanitra Tamin'izy mbola tsy niova fo de nagnano le mandeha amin'habakabaka, voyage astral, le mandeha amin'ny univers, agny amin'ny lanitra faharoa, tamin'izy mbola tsy nivavaka, de lasa tagny. De rehefa tonga tagny, aiza aiza moa misy antsika ty ozy? Tegna liagna be zay ingahy hoe aiza aiza misy antsika ty, niaraka tamin'olo maromaro. Niaraka tamin'i ry satana, satana mihitsy tagnatiny, izy mitarika tagnatiny, devoly. De mbola nagnontany ka i ramose io hoe, aiza aiza aty ma ozy ingahy o misy an'izany Jesosy zany? Niaraka tamin'igny nanomboka tamin'i satana nandohaliky. Aleloia. Tagnatin'ny segondra ray nandohaliky zare jiaby. Dia hozy satana tamin'ilay ramose, mbola stagiaire anao hozy satana, fa à partir an'ity androany ity hozy satana, aza aherinkerina aty eky agnaran'i Jesosy zagny fa maître zagny. Aleloia. Amen. Ka anao mijery anah io a, managna agnaran'i Jesosy anao. Managna agnaran'i Jesosy anao.